Atao amin'ny alatsinainy ny tokony tamin'ireo ora maraina teo. Atrateky ny fokon'ny olona tato amin'ny fokontany fiofio. Ilerangay izay koa aizana amin'ny famakiana trano. Araky ny fitantaran'ny sefo fokontany, dia teo ampanaovana ny asa ratsiny mihitsy no saro ny fokon'ny olona ilerangay. Raha mikasika ny ilerangana makitranony, ho fako maly ny zavatra iny. Ary tratram-bodoy mihitsy ange ilay olona satria efa nakitra hafa misy namana izy ary tsisy very hafa misy namana ilay olona iny. Ary tena zavatra mampalelo anarina mihitsy ny zalahy fa tsy mahavita ny tanam-polo. Ary zay no mianasina ataony tare hoe aiko anareo roa fa mbola ho azoko anareo. Ka zay zavatra zay mitarika zavatra hafa rehefa avy eo a ho isy ny vazasa taony efa afaka avy eo izy a dia manjary a hiteraka olana eo amin'ny fiarahamonina zay zavatra zay. Mitaky ny fandraisana andraikitry ny mpitandro filaminana ny vahoaka atao amin'ny fokontany fifio noho ny tahotra valifaty izay mety ataony ity rangahy ity. Ary mampafantatra ihany koa ny mpitondra fanjakana indrindra fa ny mpitandro filaminana izay tompona andraikitra voalohany amikasika an'ireny a fahavalo hoe ataovy re izay tokony anagiazana azy tsara mihitsy a. Arak'izany dia efa noentina tany amin'ny mpitandro filaminana io rangahy io izay namakitrany tao amin'ny fokontany fiofio.